Ny Teny Mitondra Hery izay no andeha ho resahana mandritra ny fotoana izay iarana eto, ka hitondra fahazavantsaina ho anao eo am-piatrehana ny tontolo izay manahirana ankehitriny, ka manasa anao hanondrika ny lohanao fa hivavaka isika. Rainay izay ny an-danitro, ianao ilay raina ny lanitra sy ny tany, tombotombo fatana ny mpanjaka amin'ny fanjavatra rehetra, atolotray ho anao irery ihany ny dera, ny laza ary ny voninahitra mandrakizay. Ny tsy fahafehezanay ny fisainanay ka mahatonga no tena tonga tanafona aminao zany ankehitriny. Sotranao satria menao ity fotoana ity indray izay ahafahana mandray teny avy aminao ao, ka tena ho tondra fampahelezana ho anay izany. Ka melombelona amin'ny fanahinay, ka tsapana fiadanana miaraka aminao, tononona sy angatana amin'ny nanotso sy mivavaka. Amen. Samy mikajaka ny hoe te ho sambatra, te hiadana ny olona amin'izao fotoana azy, izay indrindra ny mahatonga ny fahatsapana olana, satria mitady ny zavatra izay tsy fantatra akory. Ka raha miresaka fahasambarana mantsy dia ny fiheveran'ny olona hoe zavatra mahasambatra, dia rehefa tanteraka ny sitrapo mifanaraka amin'izay indray dia sambatra, fa raha vao mifanohitra amin'izay dia tsy mahatsapa an'izay. Fa ndao ny soratra masina no hanampy anao hatsapana hoe manao ahoana tokoa moa, tena olana tokoa ve ty fiainana ity, sa manao ahoana, arak'izay fitadiavana fahasambarana izay. Nisy toriteny nataon'i Jesosy teo an-tendrombohitra, ary tena miresaka mibantana, mahitsy ary tena mazava izy ao anatin'izay. Dia hitantsika zany io ao amin'ny filazantsara nosoratan'i Matteo toko 5, dia hovakintsika manomboka amin'ny andinin'ny 13. Dia izao ny voalaza: sambatra ny malahelo am-panahy fa azy ny mpanjakan'ny lanitra. Sambatra ny malahelo am-panahy fa azy ny fanjakan'ny lanitra. Ahoana moa zany hoe malahelo nefa sambatra? Ary izay indrindra ny zavatra misy eto amin'ity tontolo ity. Malahelo vokatry ny fisarahana amin'ny fahafatesana. Malahelo vokatry ny fiheverana fe atao tsinitsinina. Fa ny soratra masina aloha dia mazava ny resahany raha ny resaka fahafatesana. Fa izao ny olona izay maty araka ny ambaran'ny soratra masina azy dia sambatra, dia izay maty eo amin'ny tompo. Fa ny velona ny mahatsapa alahelo. Ary izay indrindra hoe eto izany misy zavatra mila azo tsara. Fa rehefa miteny izy hoe sambatra ny malahelo am-panahy, dia miresaka hoe fanahy inona moa no hoe fanahy? Dia isika izao izay ao anatintsika ny fahatsapana. Io fahatsapana alahelo io rehefa misy toe-javatra mampalahelo. Fa maninona moa no miteny Jesosy hoe sambatra? Dia izay mihitsy ilay faharitana amin'ilay hoe ara-panahy. Ny fahatsapana rehetra dia ao anaty, fa tsy afa-tsy ivelany izany. Ary io moa zany ilay fandrika. Raha ohatra zany ianao mihinana zavatra mamy, dia tsy hoe ny lelany no mahatsapa an'ilay mamy, fa ao amin'ny lelanao zany misy ny lela zany no mitatitra any amin'ny faritry ny ati-doha, dia miteny ny ati-doha hoe mamy zany. Dia izay indrindra zany resaka ara-panahy tanteraka zany ny resaka eto. Raha miteny mantsy ny soratra masina izay ateraky ny nofo dia nofo, satria ao amin'ny nofo zany io fahatsapana hirifiry, fahatsapana alahelo. Fa raha ao amin'ny saina ianao no mandeha, nefa ao ilay ara-panahy, dia misy fahazavantsaina omena ampafantatra ny hevitry ny toe-javatra, dia afantatra hoe aika izay koa ny hevitry ny zavatra anankiray. Izany hoe mahatonga
ny olana zany a dia ny tsy fahafantarana ny anton-javatra. Ary zay ndrehetra zany miaina ny vokatra. Dia ny vokatra no anaovana fanadihadiana fa tsisy resaka ny anton-javatra mihitsy. Fa ny zavatra dia misy antony ka rehefa fantatra ny anton-javatra zay ay tena zay ke nahatoka an'izay. Fa ny tontolo zany a mitarika ny olona tsy hanadihady, tsy handinika, tsy hamakafaka tonga dia mandray amin'izao fotsiny. Dia zay no mampatonga ny olona sahirana amin'izao fotoana. Ka raha tohizany io teny io, sambatra ny ory fa izy no ampifaliana. Dia mbola ambaran'ilay ory hoe ahoana no mahasambatra ny ory. Satria mihevitra mantsy fa hoe rehefa misakafo be dia hoe zay, kanefa mbola miresaka ireny olona misakafo be ireny manana olana. Zavatra mitranga ary ndraindray rehefa avy eo dia marary vavony. Vokatry ny tsy fahaleovan-kanina. Ka ilay famitahana tao amin'ity tontolo ity, amin'ny tolotra izay omeny, izay verilay io no izy. Dia iny no mampatonga ny olona hoe ory satria tsy manana an'izao. Tsika zany ao anatina fety zany izao. Dia raha vao tsy miloaka manao sakafo matsiro, raha vao tsy miloaka vonona dia tsy tena ory eto amin'ity fiainana ity. Tena mijaly. Kanefa raha miresaka an'ity fahasambarana ity dia ankoatra ny zavatra hita ny maso. Dia ao zany ho fantatrao fa ny fiainana kristianina dia miaina amin'ny zavatra tsy hita maso satria izy moa nahita an'i Jesosy sany. Ary ny kristianina rehetra dia milaza fa niakatra ho any an-danitra izy ary mipetraka eo an-tanankavan'Andriamanitra Kristy. Fa ny Baiboly dia mazava tsara ny resahany azy fa ao amin'ny hevitra masina indrindra izy. Tsy hitany maso zany, fa misy fahatsapana kosa ao anatiny ao. Ary izay fahatsapana ao anaty izay Jesosy no manome an'izay dia mamadika ny fahatsapana ara-no fotsiny izay mampahory sy mampijaly. Dia misy vahaolana omen'ilay fiarahamonina. Dia io no katsahana sy tadiavana. Dia hany ka lasa mahatsapa an'izay. Kanefa rehefa miteny amin'izay Baiboly hoe sambatra ny ory fa izy no ampifaliana. Dia izao anie, rehefa afaka ilay zavatra nampahory teo, mazava ho azy fa mivadika iny ilay mivadika ho fifaliana. Izany hoe misy famitahana tao amin'ity tontolo ity ao fomba fisaina sy ny fomba fijery. Dia ahatonga ny tsy fahatakarana sy ny tsy fahazahoana an'izay. Ka raha mitohy izy dia hoe sambatra ny malemy fanahy fa izy no andova ny tany. Sambatra ny malemy fanahy fa izy no mandova ny tany. Ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia ny olona amin'izao tena tsisy mifampijery intsony. Samy maka ho azy ary samy manao izay tiany. Ary ny fisehon-javatra ohatran'ireny zany dia mampijaly ny olona. Tsy betsaka intsony ny manana halemem-panahy fa mora tezitra ny olona amin'izao fotoana izao, mora tafotohy, tena tsy tohina mihitsy. Ka raha miresaka ny soratra masina hoe sambatra ny malemy fanahy fa izy no andova ny tany. Dia aika ilay fahasambarana tsy inona izy io fa ilay firaisana amin'ny Kristy izay tsy ilay miaina amin'ilay filàna ny tsapa ao amin'ity mofo ity, fa miakatra ao amin'ilay fenitry ny ara-panahy dia ilay firaisana tanteraka amin'ny Kristy. Ny vanim-potoana misy antsika zany dia mitaky an'izay. Mitaky an'izay. Nanome vahaolana Kristy. Ka io vahaolana io dia ny fahazavan-tsaina izay omeny hiatrika ny mpiojavatra, hamantarana ny mpiojavatra ary rehefa fantatrao izay dia ho gaga ianao fa izay ilay tena izy. Dia raha miteny soratra mantsy dia hiaro anao ny fisainana mazava ilay fahazavan-tsaina izay omeny Jesosy ianao. Dia hanafaka anao
ao amin'ny fahoriana vokatry ny filana izay tsy mety hifarana ny amin'ny tiaran'ofo ity. Fampitodika aloha kosa ao amin'ilay tera fiainana ara-panahy izay tsapahinao an'izay fahasambarana izay. Ka na inona ny zavatra miseho dia izao, ilay fahasambarana izay omeny Kristy ao am-ponao dia tonga anao hanana fitoniana. Ny inona ty zavatra miseho dia ho tony satria ilay anton'ny fiainana te Jesosy no efa ao anatinao. Dia anasanao hivavaka mba hahatonga an'izany teny izany ho tafatoetra. Hivavaka isika. Misaotra anao Jesosy satria nomenao teny indray izay mitondra fahazavan-tsaina hanala ao anatin'ny fitaka ity tontolo ity. Hampiala ao anatin'ny fomba fijerin'ny nofo fa hiakatra ao amin'ilay fentiny ara-panahy izay hatsapana fahasambarana. Koa omeo anay ny fahazavan-tsaina. Ny hery fanahinao ny asa ao amin'ny fisainanay. Ahafahany mafantatra sitraponao ra-pianakavia ka hitondra fiadanana ho anay tokoa ny teny tononona sy angatahana amin'anao Jesosy Kristy mivavaka. Amen.